Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika Malagasy tsy vaky volo amin'izao fahatratrarana ny faha-58 taona nahazoantsika ny fahaleovantena izao. Mirary ny soa indrindra ho antsika rehetra. Raha ny toetry ny andro no jerena dia alizay antonony no mandrafitra izany mandritra ity herinandro ity. Any amin'ny alakamisy any dia somary midina ny maripana satria mihamatanjaka kokoa ny alizay, dikan'izay mila miomana isika indrindra ireo zaza sy ny reny bevoka mba tsy ho tratran'ny hatsiaka be tampoka. Raha hijery ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso isika dia mahazo orana mitsitapitapy ny aty amin'ny faritr'i Analanjirofo, ny aty amin'ny faritra Atsinanana sy Vatovavy-Fitovinany ary mipaka hatrany amin'iny faritra Atsimo Atsinanana iny. Azo erikerika vao maraina ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany, malomaloka ny andro any amin'iny faritr'i Boeny iny, sisan'izay mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny tolakandro sy ny amin'ny takariva dia mbola hitohy hatrany ny orana mitsitapitapy aty amin'ny faritra Analanjirofo aty ary any amin'iny faritr'i Vatovavy-Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny ary hipoitra tsikelikely izany any amin'iny faritr'i Sava iny. Malomaloka ny eto amin'ny faritry ny afovoantany amin'ny tolakandro. Mibaliaka be kosa ny masoandro amin'ny tapany andrefan'i Madagasikara manontolo. Ny tsara marihana ho an'ny rahampitso, mahazo. Somary mandrivotra ny andro aty amin'ny ilany avaratra sy aty amin'ny ilany atsimo andrefan'i Madagasikara aty mandritra ny tontolo andro. Raha ny maripana no jerevantsika dia eo amin'ny fito degré celsius eo ny maripana ambany indrindra any amin'iny faritr'i Vakinankaratra iny ary manodidina ny 33 degré celsius ny maripana voavinavina ho ambony indrindra ho an'ny rahampitso any amin'ny faritr'i Sofia any. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 20 degré celsius. Raha ho any amin'ireto firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ireto ianao dia ny any Paris sy Maurice mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mibaliaka benga be masoandro ny any Milan, Johannesburg, La Réunion, mahazo orana tandrifin-drahona Nairobi, Comores, Seychelles ary any Bangkok kosa dia ho lalovan-drahona kely ny lanitra. Torak'izay indray no mamarana ny ny fandaharantsika ho an'ny anio. Mametraka ny mandra-pihaona. Veloma amin'ny talata indray isika mihaona.